fitaovana meteo indray tsika manolotra ny araba ho an'ny isam-baravarana tompo-kilasy tompo-vavy dia mbola moramora kokoa ny fivoaran'ny oram-baratra amin'ny faritra sasany ety amin'ny avoatany tahak'izay koa any avaratra andrefany Madagasikara any atao anatin'ny 2 andro hafa mikisaka miakandrefana izany oram-baratra rehetra izany afaka 2.70 ora ho avy. Toy izao manaraka izao ary ny mety toetry ny andro no vinavinaina ny alakamisy 17 ny volana novambra 2024 ho amin'ny maraina dia andrahoana ny andro ety amin'ny faritry ny avoatany tahak'izay koa any avaratra andrefany nosy any fa ahitana orana tandrifin-drahona miaraka aminy amin'ny faritra sasany ety Analamanga, Bongolava sy ny any Betsibokany. Anorana tandrifin-drahona ihany koa any Antalasy, Maroantsetra any tahak'izay koa ny tapany atsimo amin'ny faritra Atsinanana, mahazo any Vadivavy Fitovinany atsimo Atsinanana mipaka ny Taolagnaro. Ny ankoatr'izay moa izay tsy voatonona rehetra teo dia andrahoana na andrahoana vitsy. Ho amin'ny rapitsy tolakandro indray dia anorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka sy mety araha-tafiotra indraindray any manomboka any amin'iny faritry Sofia iny tahak'izay koa aty Alaotra Mangoro, aty Analamanga, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, any Boyeny, Simelaka, Betsiboka, ny ilany Atsinanany Amoromanisy Sotomatsiatra, ny Atitany ny aty amin'ny faritra Atsinanana ary ny tapany atsimon'ny faritra Diana iny mahazo an'izay orana tandrifin-drahona mety araha-kotroka izay. Anorana tandrifin-drahona ihany koa any Taolagnaro sy atsimo Atsinanana any. Ny ankoatr'izay moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny fiovana misongadina ny amin'ny taremarika. Ho amin'ny rapitso maraina zao 14 degré Celsius no ambany indrindra ny Vakinakaratra any. Ho amin'ny rapitso tolakandro kosa ny morontsiraka Atsinanana dia mandrindra ny 19 hatramin'ny 1.30 degré Celsius ary ny morontsiraka andrefana dia eo anelanelany 1.30 hatramin'ny 5.30 degré Celsius. Ho amin'ny zoma fa 18 ny volana novambra 2024 dia ahitana oram-baratra mety araha-kotroka sy tafiotra ny aty amin'ny faritra sasany amin'ny avoatany tahak'izay koa any avaratra andrefany Madagasikara any. Anorana tandrifin-drahona any Antalasy, Analanjoro fa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ny maripana dia tsy dia mbola misy hatrany ny fiovana misongadina loatra, mandrindra ny 15 hatramin'ny 17 degré Celsius ny maraina aty amin'ny faritry ny avoatany. Ny ambony indrindra dia mandrindra ny 4.30 na 5.30 degré Celsius hitantsika ny avaratra andrefana sy atsimo andrefany Madagasikara iny. Ny sabotsy 17 ny volana novambra 2024 dia somary mikisaka kokoa miakandrefana ny oram-baratra, izany hoe ny amin'iny faritra andrefany avoatany iny sy any avaratra andrefany Madagasikara. Mahazo izany ihany koa any faritra Analamanga, Vakinakaratra, Bongolava sy Itasy fa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa izay tsy notononina teo. Mahakasika ny maripana indray dia hisy vidinina ny maripana ambony indrindra, izany hoe ny maripana ny tolakandro ny amin'ny ilany Atsinanany Madagasikara iray manontolo ny maraina dia mandrindra 2.20 hatramin'ny 3.20 degré Celsius izany ilany Atsinanana izany ary ny tolakandro dia mandrindra ny 4.20 hatramin'ny 3.30 degré Celsius. Ny amin'ny avoatany moa ny maraina dia 5.20 hatramin'ny 17 degré Celsius ary ny morontsiraka andrefana ny tolakandro dia eo anelanelany 1.30 hatramin'ny 5.30 degré Celsius. Dia izay tompo-kilasy tompo-vavy no mamarana ny mety eo antsika ho amin'ny tsy ala ty manome fotoananareo amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko.